Salama dolo andoana sika de ndawara hiresaka ni mahakasika ni vaovao ni reola malaza izay ao Facebook ao. Tiza mo resantsika amin'izany fa mahakasika ni Sandra Gomez izay nahazo fanakianana mafy dia mafy tamin'ny kotilalama itsoambo tamin'ity herinandro ity. Familoan'izay dia azadiny ny manao komentera ambany ity video ity mba fanamandravina ireny hevitra rehetra novantsika video manaraka eo. Azadiny ihany koa ny milaiky ny video antsika ary azadiny toraka izany hatrany ny abone amin'ny antsika mba hahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video izay lefany amintsisy tao matavatagasy toy izao ny fanaovana azy. Tsy ampiandrela isika fa avy hatrany tonga dia vavany ndaoary. Nandresan'ny maro ihany raha nahita ny fitsikiran'ny kotilalama mahitsoambo any Sandra Gomez tamin'ity herinandro ity. Sandra Gomez moa dia fantatsika tsara fa isan'ny vehivavy izay tompon-daka amin'izany hamanjana izany a raha ny Madagasikara no asiana resaka satria fantatra fa sady tsara ny vehivavy no tsara bika no tsara tarehy. Tsy vitan'izany dia mbola isan'ny irony izay olo-malaza ao anaty Facebook irony izany Sandra Gomez izany. Nahafantarany be sy ny maro Sandra Gomez moa dia ilay izy nisy fifandraisana teo amin'ny mpanakanto Big MG izay tena niparitaka nanerana ny tamin'ny tsiritsiry Facebook. Tamin'izany fotoana izany moa dia naika hiafara tamin'ny fisarahambady mihitsy ny mpanakanto Big MG ka maro ireo izay nanisy komantera moa tamin'izany fotoana izany. Tena izy ve sa resaka buzz na te halaza fotsiny itony ataony Sandra Gomez sy Big MG itony? Taorian'izay nefa dia fantatra fa sipany César i Sandra Gomez. I César moa izay fantatsika tsara fa mpanakanto izay manana ny lazany amin'izao fotoana izao raha ny Madagasikara no asiana resaka. Araky ny fantatra dia efa mananjanak'iray Sandra Gomez ary tsy zanak'i César izany fa zanany talohan'ny rahan'izy César. Na dia teo aza izay nefa dia tsy nahasakana ny fifankatiavan'izy roa izay tena lasa ny fankatia be mihitsiny a. Na dia efa nanambady manjanaka azy César dia tsy nahasakana ny fiarahany izy Sandra Gomez izany. Matetika moa ny olona mametram-panontaniana aminy hoe Sandra Gomez izy aminareo samihatsy ny tena tiany César, ahoana ny fihetsem-ponao a manoloana any César izay niteraka amin'ny amihatsy amin'izao fotoana izao a? Dia inona marina ny tena olana misy amin'ny Sandra Gomez sy kotilalama mahitsoambo mahatonga an'izao fanakianana lava mahazo an'i Sandra Gomez izao a isaky ny mihetsika izao? Maro ireo olona izay mandefa sisiondresaka any ambadibadika any a, sao de kosa ikoto ny côten'i Sandra Gomez a nefa tsy nahazaka dia manao vavany tsy nahazaka e, izay ny resaka izay mandeha etsiroa. Manoloana izany dia avy hatrany namaly ary nitsikera an'i Sandra Gomez kotilalama mahitsoambo tamin'ity herinandro ity a raha nahita ny fifaninanan'i Sandra Gomez tao amin'ny fandarana anankiray ao Madagasikara ao a. Tsy inona moa izany fa Poincaré izay eo ambany fiahiny Jean-Luc Tonga izay mpanentana amin'izany fandarana Poincaré izany. Ny fandarana Poincaré moa dia isan'irony fandaharana izay manao interview irony ho an'ireo olona malaza rehetra ao Madagasikara ao. Ka tafiditra tao anatin'izany Sandra Gomez izay namaly fanontaniana maromaro a napetraka ny mpanentana amin'izany fandarana Poincaré izany. Manoloana ireo famaliana Sandra Gomez ireo valinteny ireo a dia inona ny tsikeren'ny kotilalama mahitsoambo ary nasiany teny mafy sy mivatravatra mihitsy izany a ary nampiarahany tamin'ilay hoe tena hita taratra amin'izao izy fa ny voate de daholy ny gasy mpanaraka antony fandaharana Poincaré itony a. Fandaharana ohatran'izao ve ny be mpijery ary mahazo réaction marobe ohatran'izao? Nefa dia fandaharana tsisy ilavana azy a raha araky ny fijeriko azy ho ikoto hatrany. Tena gaga sy talanjona avokoa ny rehetra raha nahita an'izay tsikerany koto izay. Inona marina ary ny tena olana eo amin'ny koto Sandra Gomez ity e? Satria io moa izany ny vy tsy maneno irery a fa matoa maneno ny vy iny a dia ao ny mampaneno azy izay. Ka ohatra ny hafahafa ihany raha mahita any koto aviavy be avy hatrany a mitsikera aniny andriambavilanitra izay azo lazaina hoe tsara raha ho an'ireo tovovavy malagasy a ary tsy vitsy amin'ireo tovovavy malagasy moa mitsiriritra an'izany hatsarany Sandra mitsiriritra an'izany hatsarany Sandra Gomez izany. Izay sy zay ary moa no ela tomboko lasy tomboko vavy manasitsika rehetra hanao komantera ambanin'ity video ity mba hahafahana mandravina ny rehetra rehetra eny anaovantsika video manaraka eo. Manasitsika ihany koa ilaiky ny video antsika ary manasitsika tanandro hatrany abone amin'ny antsika mba hahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video izay lefa nisizy tao matawata gasy. Tomboko lasy tomboko vavy mankasitraka de mirarisoa. Ti fo rang bola hezis ke tika jobe mi
fitiavana anao tsy mioho vo mainka me mito sasany anao tsiny valavy aminao zaho jiany vo mahery fitiavana atolotro anao tanignesa atolotro anao Asa!